L'actu du jour. Akory aby nareo, arao ty fa tena tantara mampalahelo be ty a. Ze asa ratsin'ireo a Afrika Korisianareo a tany Mali. Mampalahelo be ty a. Eo zany mametraka fanontaniana hoe ny mpitondra ve mba manadiady aloha vao manapa-kevitra mametraka an'ireo Risianareo ao. Hoe iza reo Afrika Kor. Mampalahelo ty tantara ty a. Partageo maximum ty. Satria zay mahatonga anao miteny hoe mametra-panontaniana hoe ahoana no avin'i Madagasikara zany. Isedra ohatrin'ireo firenena nandalovan'ireo milisy Risianareo Afrika Kor reo ve zany tsika koa. Satria dia ohatrin'io fidiran'zareo io mihitsy ny fidiran'zareo nitety any Afrika any Mali fa Mali zany no tantaraiko anareo hoe ohatrin'ny ahoana zany nataony Afrika Kor reo Risianina amitsika reo milisy reo gros bras Risianareo amitsika ho zao io. Eno ity de partageo maximum. Ary azadino manao cœur satria be de be mitaraina hoe isaky manao video za lasa flou be. Azadino manao cœur mba hiarovantsika an'ity compte-tsika ty. Fa za de tsy tsatra za mame vaovaonareo eto. Marina fa misy an'io fatolona isan'andro isaky ny 2 minitra io mitsika ao fa na de zany ary mila enotsika ty sode satria raha ny tantaran'ity a de ohatra mandindidina io amitsika ao zao io. Ohatra ny miseho amitsika ao ty tantarany Mali ity zay nidiran'ireo Risianareo tao. Rehefa nitondra teteza mita i Assimi Goïta teo zareo nitsofoka. Vao nipetraka i Assimi Goïta avy nanonga-panjakana i Assimi Goïta tany Mali tamy Bamako teo ny Risianina nitsofoka. Nanomboka niarany asa tamy zareo tamy 2021. I tantaranazy aety ohatranao hoe ny habibina sy ny von'olona nataon'zareo tao. Enjana, tena enjana ty a. Manaratsika de partagenareo ty zavatra ty. Source gazety Le Monde Afrique ty. Gazety Le Monde Afrique. Zay ty tantarany raisiko ty. Nanomboka tamy 2021 Assimi Goïta nitondra. Rehefa avy nanonga-panjakana. Rehefa avy nanonga nani Ibrahim Boubacar Keita i Assimi Goïta. No, io fanonganam-panjakana voalohany nataony Assimi Goïta fa tamy faharoa zany tamy 2021 tamy May izy a. Teo izy nanomboka niarany asa tamy Russie. Iza moa le Afrika Kor izay ao amitsika am'izao fotoana zao io. Asokera ny anatsika satria tantara ity histoire sensible be ty. Histoire somary anina be ty asokera ny live-tsika. Rehefa mikomantenao de asokera de partageo maximum. Iza le Afrika Kor amitsika ao zao io ao Madagasikara io. Reo de miaramila Russie. Milisy zay fanjakana mikarakara azy, namorona azy. Reo nandimby any Wagner fantatsika rehetra le mpamono olona be nalaza be zany Wagner zany. Nandimby any Wagner. De niabetsaka mihitsy ny abibina nataon'zareo tao Mali sy ny famonoana olona ary ny raha matahora. Zay misy teboka telo lehibe. Tena nanao abibina tao Mali zareo. Famonoana olona abibina tena tsisy ny tantaran'izany. Efa niresaka zay ana taloha zany mikasika ny misy ONU efa ty zany a gazety Le Monde Afrique ty tantaraiko aminareo ety. Inona moa i Afrika Kor? Izy io de fitaovana vondrona miaramila vaovao natsanga ministera fiarovana Risianina. Mba hanolonan'ireo mercenaire vondrona Wagner tao arinina afatesany mpamorona azy. Iza le mpamorona? Evgeny Prigojine. Efa nitantaraiko anareo io a. Mieno tsara tsika hoa fa a Madagasikara zareo am'izao fotoana zao. Maty nenjera tamin'ny fiaramanidina i Evgeny Prigojine namorona ny Wagner io zay Afrika Kor am'izao. Rehefa avy niady tamin'ny Poutine. Ny fanetra ndray zany zareo rola rehefa aveo. Nisy fanaraha de niady de aveo latsaka teny ambony avion tsy diratsika inona nahatonga azy nafaty anazy teny ambony avion teny. Rehefa nipetraka am'izay Assimi Goïta zay
filohan'ny tetezamita colonel Assimi Goïta, filohan'ny tetezamita Bamako. Tao Mali resaka eto Mali rehefa mipetraka izy tamin'ny mai 2021 tsofoka ny Rusianina. Efa maty ny le tarika ny Wagner amin'ny fotoana io. Efa maty izy. Nitsofoka ny Rusianina. No, mbola tsy maty Wagner amin'io fa mbola niara-niasa taminazy. De nanomboka teo amizay, rehefa maty amizay le mpitarika ny Wagner, tsy nentina indray tsony ny filoha Bamako. Tamin'ny 2023 maty mpitarika le Wagner, de iverina amizay zany Rusianina hoe maty iny de anomorona an'le Afrika Koro amitsika ao zao io. Tsy nentina indray tsony i filoha Assimi Goïta. Inona zany ny antony tsy ny namerenana fiaraha-miasa zareo sy ny Rusianina, reo surtout reo miaramila tao reo. Inona natonga ny Assimi Goïta rehefa niara-niasa tamin'ireo Afrika Koro reo nandritry ny nanomboka tamin'ny 2021 ka hatramin'ny 2023 de maty amizay mpitarika de rava kely teony ireo milisy reo. De aveo namorona amizay Poutine hoe alao tao Afrika Koro ndray de verina iara-miasa amin'ny Mali ndray, tsy niraisy ny Assimi Goïta atsony. Inona ny antony? Reo mpitondra amitsika reo ve mba mandalina tantara ohatran'izany alohany maka an'ireo olona reo? Nanao fanarahana nandritry ny ray taona sy tapany Rusianina sy président tetezamita Assimi Goïta. Nahazo pression amizay Assimi Goïta tamin'ny Kremlin, farany nanaiky nitsofohan'ireo foana. Nanaiky. Waiza, zay teneniko hoe mora mampiditra fa sarotra amin'ny manala. Zay olana be ny malianina amin'izao fotoana zao. Andehanao an'izay koa zany histoire amin'ny Madagasikara, anaraka an'ireo histoire fa misy reo, olona mba manam-pahalalana daholo ny mpitondra antsika. Azo atao tsara miara-miasa amin'ny Rusianina fa le mampiditra an'ireo milisy maramila be de be idominao amintsika reo ohatry ny ataony zareo ao Mali. Tokony tsekena zany. Satria de miara-miasa tanteraka reo milisy Afrika Koro sy ny miaramila Rusianina amin'izao fotoana zao ambany fifehezany. Rusianina zany ny Mali. Ny mpitondra ao Mali satria tsy nanana tsafidy tsony izy. Rehefa nanao signature miara-miasa voalohany tamin'ny 2021 ka namaty ara mitarika an'le Wagner mpamono olona be io. De mba nieritreritra i Assimi Goïta hoe président tetezamita i colonel zareo, colonel manko izy nieritreritra izy hoe maty le mpitarika le Wagner, tapitra teo fiaraha-miasa anay sy Rusianina sy reo miaramila reo. Tsy nanaiky ny Kremlin, tsy maintsy mitohy ny fiaraha-miasa fa anangana le Afrika Koro zay de tsy maintsy miara-miasa am'ireo. Nahazo pression tao Kremlin i Assimi Goïta. Voatery tsy maintsy nanaiky tamin'ny juin 2025. Ero taona mahery ho taona latsaka ny fanarana, tsy nanaiky mihitsy ny Assimi Goïta. Roa taona latsaka taty aoriana tsy maintsy nanaiky amizay. Tsy maintsy nanaiky Assimi Goïta. Lasa ny fiara-miasa amizay ara. Inona amizay ary ny abibina nataon'ireo tao Mali. Hatramin'ny sian'ny izy ireo de ny tombony tsy fanaran-dalàna, famonoana civil hatramin'ny sian'ireo Afrika Koro reo. Miaraka raha manao patrouille ny miaramila Mali de tsy maintsy accompagner ny Afrika Koro. Amin'iny zareo misy misambotra olona de vonona.
manao patrouille jereo ny le monde africain. Ahoana hitanareo an'izany histoire zany. Tsy maintsy accompagner na Afrika Corny maramila maliana rehefa manao patrouille. Natao andro na alina. Anehoany reto risiana reto ny heriny hoe zareo mikomandy. Hoavy mako hoe kay zany inona ny but au président du monde zareo risiana rehefa atoato. Any ane io e. Tranga tena anisan'ny tena nafenina be maro afa satria ny tia fena tataraiko anareo ty tamin'ny 23 juin vo tena votatary io zavatra io fa tamin'ny 28 avril 2026 nisehoany tamin'ny nafatrany Ousmane Sidi sy ny namany mpiandrondro io nifanena rehefa nanao patrouille zany reto maliana miaraka amin'ny rosiana reto de nifanena tamireo nalain'ireo tonga de ohatra ny alatr'olona ohatra ny eo amitsika io nalaina le olona le bandrola eo amin'ny 30 taona eo ny taonany zareo nalaina nivonivonona nitapana ny lohany de natapana koa tsy niteneny eto hoe inona le nitapana fa nataony entre parenthèse sy teny anina zay tsy fantatra hoe inona koa nasorona de nitetetena daholo ny tanany sy ny tongony de natao ohatra ny sary olona io zany le karazany croix gammée signe io tena malaza be zay nampiasainy zareo io Wagner io Afrika Corny signe zany mendrika hoe fampirorona io vo mahita an'io ny olona de matahotra de navela mitohitohy natao mitohitohy indray de nafotra ohatran'izao ny tanany ohatran'izao sy ny tongony signe zany io le croix gammée tapeo zay fa ho hitanareo izany zany ny fomba hoentin'ireo Afrika Corny reo maneho hoe zareo midomina ary matahotra ny olona feno fangalaran'olona tsy nety mijanona eo malizy isika mandraky ty ny androany zatra tsy miakizy an'ireo Afrika Corny amintsika reo fa hoe mba mafantatra tantara ve ny mpitondra hoe ohatra ny ahoana ny lalana andehanan'ireo Afrika Corny reo vo hiditra ao amintsika ao zao io fa arakaraky ny sin'ireo mpitady filaminanareo lasa tsy mampilamina ny tao Mali na tonga ny Assimi Goïta nandatsy nanety namerenana an'ireo Afrika Corny reo tao tamin'ny mitondrany misy antony matoa Assimi Goïta tsy nety nandray tsony fa tratra ny pression tany Kremlin toritsika Madagasikara zao io croix gammée io ary fomba famonoana olona alaina tapana ny lohany atetetena daholo de vao atohitohy ohatran'izao zany de iny zany ny fomba anehoan'ireo Afrika Corny heriny hoe zareo tsy mitsisy fatandremo tonga de fantatr'olona avy hatrany hoe croix gammée zay no ampiasan'ireo Afrika Corny reo za tsy miteny hoe misy fandraisana famonoan'olona be amintsika ao io fa tantara ty io zany io croix gammée no entiny zareo milaza fa tsy manana antra zareo ary vonina hanao fampirorona raha ohatra zany ilaina raha tsy manaraka ny teniny tantara kely meko anareo zay ahoana zany tsika Madagasikara ao tsika mako zany ohatra ny hoe miakin-doha be fekinan-doha io manko fa fiaraha-miasa zany tsy midika hoe alaina reto miaramila milisy reo de hipetraka amintsika de anana camp azadiny fa tena ny any Mali tena manana toby ao mihitsy ny camp reo milisy reo Afrika Corny reo manana camp ao Mali ao Bamako mihitsy Mali ny resako eto fa mbola tsy miresaka ny sasany mbola ho avy ny Centrafrique République Madagasikara zany amizao tena sura vetsika fa hoe tena hoe hipetraka ao reo milisy reo gros bras russianina reo tena zay ve le fiaraha-miasa tadiavitsika amin'ny russianina
Fa ngahy tsy afaka atao le fiaraha-miasa. Raha tsy hoe tena hoe le miaramila milisy reto mihitsy mipetraka ao Madagasikara ohatrany eo amin'ny Bamako ao Mali ao. Tsy haiko ireo mpitondra reo ve tena hoe nanaraka tantarany fisian'ireo Afrikako reo vao mampiditra an'ireo atoeranao. Fa reo mihitsy mibaiko ny miaramila malianina. Reo milisy reo mibaiko. Tsy maintsy mihaino mibaiko ny lehibeny zany. Endriky ny fanadevozana zany amiko. Satria tokoa ve tsy mahaleo tena tsika. Valio ny fanontaniako, tsy mahaleo tena tokoa ve tsika. Zay ny atao teneniko hoe voakitikitika sahady ny fahaleovan-tena tsika. Ao ambonin'ireo mpitandro filaminana dia misy lehibeny zany ao ambony ao zany reo Rusiana reo lehibeny ao mikomandy ao. Eritreretinareo amin'izany hoe manao patrouille ho any miaramila malianina dia zareo tsy maintsy miakompagné. Tsy mahaleo tena tsonina hatramin'ny miaramila ka raha vao ny miaramila tompoko izay niady mariky ny fahaleovan-tena tsika zany miaramila zany. Miaro ny vahoaka sy ny fananany dia miaramila vahiny nefa ny lehibeny. Zay tsy teratany malagasy fa Rusiana. Zany lara-pamena ve? Fa tsy mba nampifantarina an'ireo vahiny reo hoe tsy miresaka mpitandro filaminana ange ny olonanay fa anoanana. Zay no mampirongatra ny halatra koa aty aminay ty. Anoanana. Fa tsy resaka hoe ny olona anoana ve dia mpitandro filaminana ataonao mafisinao. Fa tsy mba ny fambolena no mafisinao. Ny olona marary ve zany dia mpitandro filaminana manafatra mpitandro filaminana avy any ivelany ianao. Fa tsy mba tsarainao ny resaka fahasalamana. Tsy zany ny zavatra resanao any fa resaka fampirarana mpitandro filaminana tena hoe mitovy tsy valaka amin'ny malianina zany tsika zao. Atao inona mpitandro filaminana amin'ny katsika Madagasikara tsika tsy manam-pahavalo manana voisin voisine hoe miady amintsika. Tsika efa natokana an'Andriamanitra amin'io nosy tsara be io tsy manam-pahavalo atsika. Fahavalontsika dia ny anoanana. Partagenareo ty ho hitan'ireo mpitondrareo mba nandinika lalina ve izy. Fa io zavatra miseho amintsika zao io dia mitovy amin'ny tsy valaka amin'ny ainany Mali. Zay na tonga ny Assimi Gota ny salasala amerina ndray mandeha an'ireo Afrikako reo rehefa maty le mpitarika ny Wagner. Hoe tapitra misy zavatra hitany tao mijaly loatra ny vahiny ny malianina. Fa tsy nanaiky Poutine ny pression avy any Kremlin tsy maintsy miverina ao ndray mandeha reo Wagner reo fa ovana Afrikako ny anarany. Ny ady hevitra mandritry ny roa taona latsaka zay vao fatra ny pression amizay Assimi Gota tsy maintsy nanaiky satria efa ambany fahefany malianina ninona nitsofohany tao. Tsy maintsy nanaiky zareo fa manana camp ao. Imagine hoe ny Rusiana fa manana camp be mihitsy ny ao Madagasikara ao zany. Dia ninona mpitandro filaminana? Ny fitaovana ampelantanan'ny Rusiana nareo raha mbola mangataka any manao mimi mahazo tankely. Madagasikara raha mbola mangataka fitaovana ny Rusiana dia imagine hoe ny Rusiana zany manana camp Madagasikara ao. Any zany tsika ny andeha angataka bala. Angataka basy tifirana atsika. Eritrereto hoe ampelatana ny fitaovana nefa izy ao Madagasikara manana camp be ao Rusiana. Dia anohatra ninona zany tsika avy eo rehefa misy zavatra tsy tiantsika. Anohatra ninona? Iady. Zay teneniko hoe le tena fahaleovan-tena antsika mihitsy no voakitika amin'izao. Raha zao tantara zao tena teneniko zao tena mandalina an'ity foana. Tsy maninona zany ataonareo adala ary. Fa le fiainantsika malagasy mihitsy, le fahaleovan-tena antsika, le fandrianam-pirenena antsika mihitsy lasa ho aiza? Ho ataonareo aiza tompoko? Ho arianareo aiza? L'actu du jour. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.